Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 11 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 12 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy hatrany fitsokan-drivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo nosy, ny eo anelanelany Intampolo sy ny Tanjony Vohimena. Vinavinaina tratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin-drivotra anio 10 novambra 2025. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin-drivotra ny eo Intampolo hatrany amin'ny Tanjony Vohimena. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony avaratra. An'Onjabe ny ranomasina. Ahavoan'ny onjy 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, andrahoina amin'ny ankapobeny ny alina sy ny vao maraina be. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahery kosa ny any amin'ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy atsimo ka hahatratra 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na herin'ny ranomasina. Avon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray. Isan'ny rano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa izany manomboka ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina. Avon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo, isan'ny rano avy atsimo. Tanjona Ankaboatra any amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Avon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny mpanonja ranomasina. Avon'ny onjy 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny eo anelanelany Analalava sy Nosy Be amin'ny vao maraina be. Hiovaova ny fitsokan-drivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ny eo anelanelany Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny mpanonja ranomasina. Avon'ny onjy 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra.